folotoana zay nanovanay kanelina. Kanelina misy fona mandavatoana satria kanelina zany dia arakaraka ny napanana azy no mampitombo ny zanany. Vatana kanelina zao a dia misy raviny io a tapaina zany dia ny hodiny a azahoana ny menaka. Ny poudre atao sakafo, atao dite dia misy atao amin'ny ro. Dia ny hazony zany atao kitaina. Anatin'ny bassin de 30 pages izy a manodidina 24 heures hatramin'ny 48 heures tsy maintsy trempena le izy raha zany a mety misy menaka tsy ho azy rehefa anao distillation rehefa eo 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 amin'ny 8 heures ka hatramin'ny 10 heures eo eo ny distillation anankiray ny vita.